Atolotry ny Radio Sofia News sy Groupe Tsikwazaka ho anao amin'ity herinandro ity. Saika Ndoza. Hay zalahy, zay vao tonga Analalava eto, misy adiny firy avy tany Soaviatany zay vao tonga tao, hum ah, neveriko mba tany marindrigny, nefa zay man raha lavitry man, efa kajikajy vody jiaby nantotra agnatin'ny vedette eh, ah zalahy, ouii, io zany ranomasigny be mandeha agny jiajiaby mandeha anosy Ampasibe kay, megeda ranomasigny commence veto mivelatra mivelatra fô. Ohh! Tsy hita farany. Asa aiza ingahy hitsenatsena zahay Léopold iny f'ko mas tsy sérieux e! Mbola tohizana fogna vandivandy nazy izy ty efa nivolagna hoe efa au port za mandigny anah nefa izy tsy hitako eto antegna amin'ny hay e! Mody ingahy bus ko tonga am tanagna eto e tsisy raha hay. Ah! Ha! Izy raha! Ah! Laolo tsy sérieux marigny! Téléphone mampavandy marigny. Oas! Karakôry Abasa? Ouais, karakôry? Rafaela moa na te. Aa zay ndreky anie mbola vao tonga fa za nieritreritra nafa tonga teto e, satria tena nantsoina hoe zaho zay nafa gaga. Azafady hely zalah fô tegna mbola nisy raha nasitra e, marigny. Ya, tonga soa baloha anah tonga agnalalava aminay eto e. Aha, tratra soa zalah. Ke karakory, ino moa raha zao mba anao? Ah tsy eto antsika mikoragna fa avy an-tragno e. Zany e, ya, aloha. De manakory marigny moa zavatra misy aketo ingahy? Efa hainà boka raha todiako avy tagny, satria aza hitanà tegna fa miasa lôha Amin'ny resaka asa araka ny nambarako anah iny. Ino marina ny tady vola aketo ingahy? Tady vola? Ah eto ndraiky anie misy hely e! Fa nakaha aloha eto hatreto magnarato. Hum! Misaoma ranomasina? Nankôry rô? Ah gidragidra! Na za avy tay agnatin'ny vedette rô mahita daroba mandeha agnabon'ny vedette nandehanay afa-mbory. Hum! Manakôry eky zay izy koa magnabony lakagna za. Tsy ndraiky vohitriky voa maso. Ary magnandregny ro eh! Tegna magnandregny. Ya, za ndraiky raha ho hitako efa fa zany rô tsy maintsy atany hitady vôla fa fa miankigny amy zavatra akeo e! Fa zany tegna matahotra aloha za amy resaka fangalagna lakon-dranomaso zany fô fa eo mizaha ny tohiny. Ohh! Fa tao Ambanatsarabeky tamy grand lac hoy zare, grand lac mandeha lalagna mandeha Analalava ato, nisy lakon-tsamokogno be zay hum! Pah! Geda raha zany tao. Na za nikoaka mpisaotra anahy. Agnaty ranomasina misy raha geda be magnano zay, nefa igny azo lazaigny mbola kingakinga indrindra amin'ny vavabiny karaha igny, za matoky fa efa ndraha gedagedan'izay lako aminazy e, zay raha mbo tagnany rato rô. Ary regny le fitratrarika MJ regny le tegna fa aleky regny baka le halegny mpalanky regny sode tsy hainà fô. Haa zandriky rô tegna mbola eritreretiko resaka asan-dranomasina, za laolo tegna matahotro e, tegna marigny. Kena moa ngiahy tsy mbô mahay milomagno ana fa ela jiaby zay ke tsy mahay milomagno ana tao nosy be tagny tsary nianatra nilomagno. Mianatra milomagno boka fô am piscine rô eh amin'igny boka tegna igny ndreky avoahako le magnano igny satria hely le raha rano limognisana izy koa ranomasina ngeda be ooh poa. Sotro araiky raha nogianà tsy efa-torana tay, raha masigny be karaha i. Ana zany mba karaha te mpiadan-tegna. Avy etoa tegna tsisy zany enao eh, am ranomasigny fô. Ah za aloha izy ko mety aloha tegna zavoka ndra hafa fa fa ho za ndraiky eto moa tsy misy école privée mety ampianaragna rô, igny ne mba mahavoa hely za amin'igny e. An! École? Ia ke. Misy ndraiky aketo anie. Ana moa hiasa amin'ny école koa. Ah hikandra amin'ny école hitagna la greffe izy koa asan-dranomasigny oh! Tsy nomboka eh! Za afaka mampianatra za, dia mapetraka dossier fô za amizay azo lazaigny mbola fidiragna koa mety mbola mino za fa mety mahaladalaka amin'ny école privée aby regny izy koa mbola mila ôlogno, za aloha pare oe. Zany rô Abasahela loatra eh! Ary mbola tsy haiko na amin'ize zany na voare na ndraiky tsy voare. Ary na koa magnaraka zany ranomasy agny tonga de voare ary mahazo lako koa na. Ary za matoky tsara be nandeha mpianatra zany karama na volagna raiky azoko andro raiky roe tegna marigny. Zany? Aa. Ke zao moa tegna misy vola marigny anaty rano akaro? Hehe! Tsy indraiky ampodiky, tsy indroa ampodiky, misy marigny. Ha zalahy! Fa zany aloha tegna hetsika amizah zany e! Raha ohatra hoe vognogno amizany zah de magnano fa resaka dossier nakah zany aloha zah aloha tsy maintsy atako e! Satria aloha andro zay boka komasy manintsy, hena tsara be ky ny rano raha somaigny, ah hitako karaha handreraka zah fogna e! Aleo aloha na vovoko lakre somaigny fa ale zah hitagna lakre fa tegna tsy tsy mety zany e! Tegna marigny. Zay, ato rô tragno e, mandroso ana. Ya, misaotra da. Ha! Karaha tragnon'ny lehilahy ny fahitako izy tô lerô. Anao mbola tsy manambady nga? Hoa! Eh, zany rô tsisy raha mampamika antsika amizany e! Tegna tsy manambady. Hoa zalahy e! Tady vôla atao nefa tsy manambady ndriky. Za boka rô tegna tsy tiako za teboka avy nitagna hely zay o tia vôla marigny ah tsy idirako tegna marigny. Aa ya hita izy tô fa ke manakory za zany managna programme saiko hoe mba hamono tragno maha manokagna amizay mba samy magnano fiainagna azy baka tsika. Tragno ambadika eka ndraiky anie tsisy olo e. Aa ya ke aiza moa tompony tragno tô aloha. Ah tompony tragno io ndraiky mipetraka ambadibadika arô hagny hitanà rô hagny misy tragno tôle rô hagny arô zare mipetraka. Ke mety otrino moa fonotry rô? Otrinahy tô aloha baka 75 mille nakahy tô. Ary zany mety mety zany dikan'izany za rô mety hivangavanga raha madinidiniky anokanako tragno ambadika fa resaka tady vôla zany hetsika manohy zany e emy zany ataoko ny azo atao fa fa ny andriky mahay aloha za mbola aminahy ato e satria aloha mba tsisy raha vohomagna aminahy eto. Ya tsy magnino zany e! Ambilakeba aloha entigna anah fa tsy kandiboboka hela e! Ya alô tsika. Igny revirevy ze nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana Igny dianify ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana. Atsika rô mitototra aketo am banquette amin'ny vodimanga be to eh. Oh! Ya, tsy magnino. Fô amaregny edy rô tsika mijotso an-dranomasigny eh. Anabaka ngiahy zany fogna mandresy lahatra za ndraiky andeha agnarato zany fô. Ha laolo e! Commence fa tsy haiko raha volagniko tegna marigny. Za laolo mbola andiniky am raha zany fa izy koa fa tapa-kevitro za tsy maintsy mandeha fô. Ha tena ranomasigny ngeda be ke ateligny akagny manakory eky. Hum. Ary nagnino zay mandeha an-dranomasigny agny tsary ndraiky ateligny zy? Tsary ndraiky dobo zany. Ke zany anie fahazarana nareo e! Na eto le azo lazaigny mbola voa coma e! Ary tegna voa chômage koa. Ke zany mampatahotro za bôka, aza amezagna tsiny e za koa misalasala amizany e! Fa za ndreky aloha tsy maintsy hatafo eky satria aho efa ampy herignandro napitrahako dossier taloha tamin'ny école privée jusque zay za mba tsy nahazo appel or fotoagna mandeha, vôla ilaigny ka tsy maintsy hivarina fô zany za raha azoko tsara. Ary igny moa mpianatra avy aiza rô? Karaha maro mpianatra mirava regny moa mpianatra lycée. Ha! Mpianatra lycée regny. Aa! Zany? Ary magnanognano zare zany? Hehe! Anah mbola tsy nahita raiky malandilandy zay. Zay hiriky marigny. Eh! Hehe! Anah ndraiky karaha fatra be za za fô tegna hitako tian'izay. Zany? Fa io ndriky aloha tegna mampivadi-tsaigna le tsy manambady toy e! Fa za ndriky aloha tegna matahotro koa. Tegna tsy mianatra higoadana mpianatra ary mampisy problème anie koa ny ray aman-dreniny zany e! Fa za ndriky aloha eo mizaha azy. Ary ho za edy rô. Mankôry moa nagnova heveroa regny? Tsisy mbô miedimiedy aminah hely e. Ana ana zany e! Izy koa lesaka zany aloha mba anao azo lazaigny ko note namezako izy io ndray 15 sur 20. Hoa zalahy! Tegna moyenne. Tegna marigny zany. Fa izy za aloha tegna matahotry higoadana zaza mpianatra reo e! Fa za ndreky aloha amizigny izy koa tegna vognona an'izany tsy maintsy atako fô fa afaran'izany ndreky za tsy maintsy miboaka am ray aman-dreniny amizay mba tsy zay ny gidragidra ary za tegna tsy vognona ankalefaka amizigny fa tegna vognona tia marigny ary vognona hiantoko dépense makasikasika izy. Ary koa magnanjany basy andraso izy reny de donky antsovoky parena. Tegna possible magnato izy regny ohatra hoe antsovina? Magnatogny anah misomasoama zare misisiny fô de. Allo allo antsovy basy. Tsisy problème fa za vao hikoragna aminazy raha ohatra zany mety. Eh Basena miambigny za. Ah ok. Eh azafady ela de aminareo roa. Asa mba volagnan'ny lalahy roa e. Moi tsy haiko nge mety antsika roa. Are. Zahay moa zy. Ia, andraso ela azafady. Mare malakilaky fa zahay tô meko hody fa zahay tô tia hihinagna e. Ia, salama balao re roa. Salama. Ia, ary moa raha voravagna sa nankôry e? Ia, mbola voravagna fogna zahay io. Nianatra zany are niany? Nianatra e. Ma, aleo nge tsika e olo mankalefaka ologny. Oa! Za, za tegna tsy ankalefaka are fô misy raha tsy koragniny hely aminare. Tsy zany baka zy fô namako rô hagny mitady anah, asa mankôry e? Ma, mety tsy za zany fa na Prisca oe ndana. Tsy, tsy namanah efa anah mitsy. Zao izy gny e, zahay hariva raha 24 heures ake fô izy raha mandigny zahay ake. Izy kô vognogno marigny. Oa! Ke, ke izy zay baka ty koragna aminare, mankôry moa raha zany? Eh zay hoe hariva quatre heures fogna zany. Hum! Mbô nagnajima koa izy regny niany. Mbô tsisy sansasin-draha mantsy laolo. Lala hazo mô zany. Rô lalahy mantotry ny vodimanga rô mitady anah. Pah ataoko ino za tô rô tsy avy agny e! Na fianaragna anah mbola tsy haiko na ho tafita ndraiky tsy tafita fa zany ndraiky raha dinidinihiny. Pah izy rô e! Za tô tsy avy rô. Ary zare nameky rendez-vous quatre heures e! Nivolagniko tamin'ny namany teo igny. Hum anah fô donko hikoragna aminazy fa izy koa za tsy hikoragna e! Zany ataovy agnaty lôhanah. Tsy magnino ndraiky ankilikily faky akagny fogna izy niany. Aoh anah fô mahay ze raha atanao arô e fa za tsy avy arô izy koa fa hitanah zareo arô ndao arô feky anah fa za tsy avy arô aza managno za aby ary lalagna anah hariva ravagna tsy momba aketo aby fa mandalo agny za am sisin-dranomasigny akagny agny ave za tsy hitanjare de miboaka an terrain bôly agny za ave. Moi nareo ingahy mbô matahotry lalahy e, handika aketo fa ahitana ologna handika aketo vao hariva zany, za tô handika aketo fa eto edy za mahita azy. Sady enà ndraiky fa tsy fagnoharagna tsy dinihinà baka ho azonà ndraiky tsy ho azonà mo lalahy raha mahasetrenao aa ya eboka mahita azy igny. Tsy raha ampidiriko am-pônà, vôlanazy fô kikikikisako, zany fô. Ho kikikiky fô hasanao i. Eh re nareo tsy ho afaka baka izy ko agnanjany fo hikiky volan'ologno fo tsy an-tsitrapony ary volanazy tsy amehiny izy ko tsisy takalony ke na mihevitry hikikiky fahatany tsisy takalony mo pa aza mieritreritra raha tsy possible de nao eh. Za fa boka nge mieritry zany mo izy ndraiky tsy ataoko ambanin-javtra ndraiky fianaragna. Aoh ma ndatsika fa za zany ko ndrô tia hihinagna eh. Allô. Igny revirevy izay nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Iny tian'ivy izay napetakanao tam vozoko Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizana Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizana. Waliana, Wow! Manankôry moa fianaragna anare ka mbô mandeha tsara edy? Mama manko am fianaragna zany matokisa za ary fa tegna mandeha tsara izy ka ary za mama tsy magnano adalagna io. Eh zany bka ny tsara aminazy sao de magnano adalagna ve tavela akagny fianaragna. Pa i tsy ataoko ambanin-javatra aloha ka za hagnano raha hatako. Ary ena ko afaka baka moa mbô ino tanjognona io e mbô tiako ho e. Mama fa zany edy raha anontonianao mama. Ia ke mbô tiako he bka tanjogno zanako rô. Mama ma mbola tsy ambara e sao de tsy tanteraka fô. Oa, nofinofiko ny zany e, hoe izy hoe na tanteraka na tsy tanteraka. Mama ma e, mbola tsy ambara o zaha. Eh eh, tsao baka isoma ranomasina ohatry babanay ko baka raha tana. Oa ramamana e! Ma, zany papa mama e! Ay ma olo am tragno ty e! Raha nagnankory e! Liana ma mbola tsy rava. Oa, iza fa rava igny izy an-tragno ka. Ao i raha miboaka izy fa mandretre raha tonakay fa maro be triaka amizia akao eh. Wala raha mbo ho vitany zany azy mbola voravogna hely fa i raha nagnano zany edy. Ny an'ity robiao edy eh izy tsy mianatra hariva. Boaka izy. E andraso de nitsofoky. Oa Liana! Liana! Wow! Anantsoviny papanao hoe handratra i rataonazy zany. Ya havy za. Ao, tonga de enjanonao harato de aroa eroa hilany araiky de raiky afehezo eto am lakoro aketo. Za avy eo ndraiky avy akeo manampy anao satria maro loatra tataka amzio aka. Ma papa Tony andra mbo ho an. Le renindriko moa no tsy naizanao nandresy harato. Isan'andro zay anao magnano mandretry zay nareo sy mamanao ah. Zay alefaso raha io manao fa zay mbola reraka za io. Za mbola andeha angala laoka agnaty lakagna nambelako agny zay. Ke nahazo draka moa gnanaka papa? Eh misy drakagna anaky telo zay kao. Fa lako tegna maro amzio ao. Oa papa, zay misy raha ontoniako anah hely. Oa ino korantanenao azy mblà fô izy nde ngala lako amoron-dranomasina sao de lany nambahoaka agny fogna oa. Mipody avy agny ere mikoragna zany. Ehe, zany kony zany mama tsy hela e. Alefaso malaky fanontoniagna anao fa sao angalarin'olo fô raha agnaty lakagna akagny. Humm, fanontoniagna anah papa. Izy io moa antegna tanora i tsy maintsy miaraka amin'ologno. Huh, anandrakandragna zanakanao zany ramamany e. Na za kony mbô gaga tsy nampoiziko zany hely aby raha nitanianina. Huh, raha raiky foana ambarako anao Liana a. Za tsy hanakagna anao amizany satria anao io olo fa misy karatra anao io. Nefa ndraiky aiza manarapo amizany fa fianaragna anao maloha ataovy. Koa tegna tsy digninao, asehoy aminay babanao sy mamanao aty olo iarahanao. Zay. Tsisy ankoatran'izay. Humm tegna marigny zany liana e, kofa misy olo tia anah akagny ndeso aminay ato. Oa za ko ndraiky mbola tsisy olo tiagna fa za magnontany fogna tsa tsy mety fô baka. Izy baka zay zany koragnina sy papanah zany tsy mety izy koa tsy miboaka aminay ray aman-dreny. Radio MDF, il est 14 heures. Na. Ma, ary dikan'izany namako igny magnanognano fahatany fogna amin'ny lalahy, tsy indesiny amin'ny ery mamany igny aby lalahana azy igny. Ia magnanognano fahatany izy, dikan'izany aza mangala-tahaka raha tany. Mpagnia akagny ramamany, za tsy mahay koragna magnanjany. Ah ia, tô. Ah, zay. I za mipody avy agny, ramamany mandeha mivarotra lako arô ambany arô, fa zay sy Liana mandrehitra rato aloha. Ao ia, hitanà zanako, aza magnanognano fahatany amy raha magnanjany e, lalahy zany tsy rombogny havo fogna izy zany, tsy tanà jalonay sy papanay, anà dôlo mbô endrendrenay raha hiposianay ô na, zahavo ze promotion nare ze efa niteraka be ankamaroany, anà mbô tavela hely, ke dikan'izany zanako mianara e, fianaragna fogna ataovy tsara. Ia maman re mahazo matoky aminjany za za tegna miezaka hagnano ny tsara mintsy za fa tsy ary magnano adalagna hitanà za aloha ka hagnano raha zany tsy maintsy naontany re fô balôha na hoe mety ndraiky tsy mety eh ozy re moa tsy mety fa mandigny izy miseho aminare vo zay izy mety ia tanterahiko ny sitraponare maman. Zany baka igny ahaizagny izy tegna vao gny marigny izy nde hiseho aminay zany nisy ohatra hoe tsy hiseho aminay oa jany baka hamitaka anah fô izy ivelany igny fa tsy tegna tiaona. Tsy tanara nahazo pinay, bikibo izy zeo ngeny lalahy Majunga ao e. Kôry raha mahazo izy ze, ty anah raha mahazo azy magnano igny bikibo tsy tsy manambady. Patroan-kamba fô raha tany bazary arô ndraiky bôky boenazy igny. Anah magniry fiainagna magnanjany. Mama ma mampalahelo za ndraiky izy igny fa zigny mama tokony raha mbô ampiantsika koa. Mba tsy idirana am raha magnano igny baka mitandrema, za raha mahatonga za sy papanah tsy mitrahatra magnanitra anah. Ya mama misaotra amin'izany e fa na kamokamo zany ndraiky satria rato to maman. Iboka zanako tsy maintsy atao io ko ny velon-tegnantsika io ko tsy atao tsy homagna edy antsika. Ya maman hatakory fa hatafo izy to. Igny revirevy ze nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Igny dianivy ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna. Ha! Regny rô vaiavy regny eh! Aiza? Regny zare roa vavy. Ha! Ary antsika teto natandre poteau ô! He! Avy lalo azy re direct antso fa za aloha leto mandigny azy hikoragna aminazy e! Sao de antso malakilaky sao de hivily amy lalagna hafa izy Ya, reo. andraso baka. Oa. Eh! Ôhô! Ya, anare! Anare! Avy rô izy eh! Ya, pare lava e! Oa! Ara raiky rô karaha nijanogno rô rô. Oa! Ya, iboka re ka avy hikoragna anà. Aha! Za aloha tsy tia vaiavy malandy e! Le jobijoby no tegna tiako amzy. Ah! Azafady aminao izy fa avy io tonga de efa raha volagny feky izy fa raiky rô tadiaviko eo a! Ah zalah! Nefa le mahitsy sy jobijoby no tegna kapoakiko amzio fa tsy raiky malandy to. Oh! Angalibaraka za anà eo rô anao eh! Ah! Ya aleo basa hikoragna aminazy fa za tsy hikoragna ino fa tegna juste zay avy lahy izy avy. Ok! Ouais, karakôry? Akory anà, salama anà aloha. Salama. Avy ta l'école moa nare? Zay ndraiky tsy avy ta l'école fa nandeha nitsangatsangana tagny zay sy namako io de nivily aketo aminareo eto. Ah, ary karaha minday blouse. Zay tsy nianatra fa avy ake zay namana nitsangatsangana tagny. Zany e. Ary anare mavandy, nagnino ma zay teto nataonare poteau e? Zay nandigny nefa tsy niboaka. Ha! Ko mba tsapanareo edy fijaliagnanay tamizigny, anare mba gaga. Ary ino moa namanareo ka nijanogno rô? I ko mbola tsy masaky lalahy fa i magnanio edy raha tany miamigny fo isaka mahita olo. Zany e! Za hitanao boka tsy voany anao tegna managna programme geda aminazy satria aloha tiako aloha namanah io e! Tegna tsy voany anah koragna jiaby fa satria anareo mpinamagna haiko tsara be fa mety hifankahay raha karaha zany ke izy koa mety ko tsy afaka antsovina ato izy fa zay hikoragna. Ii tsy masaky lalahy. Viavy geda be karaha iza lah mbola magnano raha karaha zany? Maro mbola magnanjany izy na ize mikoragna am lalahy fa tsy hainà raha mahazo azy karaha megnamegnotra ake tsy haiko e. Ouii. Ke manakory ko programme nah amizany? Mety ho lamaokany doko e. Ma mety ho lamaokany fogna eky e. Ko aminazy oe defa tsy antenaina. Ah zao basy izy e. De za tegna miangavy anah maventy satria o anare mpinamagna io araka nambana teo io de za zany saiky agnome vola anao hikarama anah zany anampitamezanao azy mba hagneky raha volagniky satria o anare zany mpinamagna de tavinah tsara filazagna aminazy fa za tegna mila azy ary tsy vogno ankalefaka azy fô tegna itiao e. Zay nambara aminazy fa ary izy koa mety koa izy amizany za afaka mandeha am papany ndreky mamany agny hikoragna am fitiavako azy satria za tô tegna resaka halahalam-pitiavagna tsy tiako aleo za miboaka am ray aman-dreniny ary za ndreky koa tsy hanimba resaka fianarana azy fa tegna vognogno hifampiraharaha am raha jiaby jiaby zany e, zay ambambara ho azy kony zay hitanay mbola tsy manambady ambara ho azy koa zany. Ke otrino ma vola ikaramana zaho? Zay tinaboko azo lazaina mba tsy de misy vola de fa naniko aloha amezako tô iray aligny tô fa manaraka aniko za magnome anah koa arakaraka asanah zany mampitombo le vola amezako anao izy koa hoe tondra tsara be le tatitra mandeha akagny de efa hitako koa fa ho metimety izy mais marisika fa za magnome vola anah baka zany hoe zany ataovina tout est possible agnatanteraka le raha. Oa ngiaha ihandry ko ndrô fa mantsagna e, zao tô rô tsy tiako mody tara be magnano tô e, anah malakilaky. Have! Oa, karaha fa masiaka by zany rô. Io kony masiaka io e. Ha, ary za mba natsarabina tia vaiavy masiaka e, ka le tavela fa kosa aminazy igny. Le hadihady agnatin'ny fiarahagna baka ny tegna hitako milamigny, karaha mody maivô maivô fô. Ia, aiza kira hiala igny zany fa namako io kony mahay masiaka fogna e. Manjary sarotry fagnamboaragna izy koa vingitry. Ia, tô basy, tô izy de zay e, za matoky anah fa hainao raha jiaby. Ya, misaotra mialoha e. Ah ok, de veloma aminazy akagny. Ya, regniny ndraiky zany niany. Za mô lefaka. Vola magnantoke andeha ameko azy, hoaniky agny tô. Hein hein, tsôntsoko ndraiky malôha lehilahy igny nagnano nagnome vôla tô e. Tegna tako tsôntsoko. Ary izy zela isan'andro za magnano mandehandeha aminazy rô fa beka za raha namezany vôla. Nanankôry ngia tiany ena ta. Humm manga mbola za tsy avy tarô tokony tsy nilela tsôgny eh. Oada fa nahazo bisous. Oa ngia tana vôla tô mbola tsy tô ze mbola nikoragna taminazy fa fa nahazo cinquante mille eh eh. Manga ma fa tsaratsara eh. Zany ngia eh na ko ngia perte na i tsy magnan'io eh. I tsy ampidiriko impôt io za zany ko ny fa nivolaniko taminao eh. Manga koragna zany ma izy ampodina za mazagna zany. Za nge mitsindry ny ho avy anahy mba lovozay za magnano i sady mamako nenagna taminaha aloka hagnano sipa zany ozy izy olo kofa milaza tia ho anah ozy izy andesigny aminay tô agny ave hitandre aveo agny zany izy mangataka za ho vadiny. Ke na ze moa nge magnantegna hoe za tsy mitsinjo ny ho avy ka na zany nge karaha ankalefaka za. Hoka nge koragna zany e karaha hampiady antsika ndraiky. Zay nge he fa izy tô za fa nahazo vôla tô mbola andinidiniky raha tasy tô foinky za. Manga fa vita gotena iny semaine io eh. Moa vita nga. Sady isaorako koa anie izy nagnome sto zah eh. Ia ia. Fa zah indraiky ngiah na maro koragnantsika zay hitanay fa ty hihinagna. Ia, tsika reto boka fa tsy mivilivily eky moa fa ndeha hody fô. Olo ravogna 11 heures ngiah nandigny anah fô jusque zie efa midi et demi zah niany ngiah matinery mamako eh. Tara fodiagna boka zah io. Zany boka ngiah tany misy nama. Sady amploditanahy jiaby raha fa hainy mamako. Ino ko magnambara nama manampy tanà ô? Oaha, izy nga te fantatra, te ho hainy zanany ravagna ndraiky tsy ravagna. Zany baka nge raha malefaka ana, ino raha androndrotana zipetaka ana mirimba manzay zay ka. Manga zanga za talefaka zany fa tsy tiako e. Ok, ok laolo heto za mivily. Igny revirevy zay nataotsika tany am plage igny e. Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana. Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana. Igny tianiky zay napetaka anao tam vozoko. Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana. Alao agneritreritre tsy azontsika itohizana. Hitanareo? Ana mijojo avy aketo agny mandeha magnorogno regny sisiny regny. Oui, za matahotra tegna marigny e. Oas, navy tokoa anao edy e. Ah, za tsy laha tsy namily magno e. Haiky iborahana anaty ranomasina mahitsy be magnano io. Alô lakana fogna fivegny mandeha amin'ny sisiny agny ka fa za rô tsy efa milomagno nignorogno raha tô agnatin'ny rano e. Moa hamono za hanao. Lay olo tokony tavandra raha fanara natako zay. Raha araiky la tsy efanao. Ke za tsy mahay milomagno raha lavitry be rô firy mètre igny. I tsy raha be nazany darona. Tsy iko raha mandeha misy 10 mètres zindreo. Quoi? Aller retour fa 20 mètres. Ah, nderaka za. Moa. Ary takarina basy flotteur raiky hany. Ya, indriky vitako fa izy ko ilomagno andeha ro ah. Tegna sarotro e. Oas, aza dia finafagna ry zile kely oa. Boe! Maty antsika akôry efa haiky ty. Ole, ole, Ingahy to tegna tsy mahay milomagno marigny zalah. Oh Léopold! Oh! Ya, andrasana avao atao. Igny, igny zarikanigny aminao e. Ah! Nakory? Tolomo! Oa, adapidapy tolomo zarikany io. Aloha nda tôtôna. Igny tagnanahy igny. Oe! Izy moa tsy mety diavigny ifagnary. Oa, na molefaka ty dia. Oe! Zay, ariaria malôha rano amy lakagna reka. Oe! Ay, atsika rô, atsika rô hody e. Oa. Eh, tegna hody aterinao atanety rô zany avy ake magnoro palakina fô. Tegna tsy tafa raha to tegna marigny e. Atsika ko mbola hipody e. Aha, atero hody atanety zaha. Oasy. Oe! Afa firy firy litre rano laniky zay rô? Na tsôtsiko atsika io boka tsy de tagnivo tagny fô. Kô tagnivo na tena niany. Atero aloha zaha atero an-tanety rô avy ake mipody magnoro palakina. Ah, tsy mety. Oe! Manakory za za rô tsy ela ambony lakagna to e, anà magnoro raha jiaby ake. Tsy haiko eky zany fô atsika olo mbola tsisy raha naso ke anà ndeha hihody. Oa! Tsy haiko naty. Io koa tsy zerikanina hely igny ihany de dobo tazany ihany e. Oa! Ngiahy to ngiahy gidabana olo tsy mahay milomagno ndraiky. Ary tsoriko aminareo e, tegna tô farany niainako niany tô, tegna marigny. Azoko ogno zay fa nitelo antsika nandeha hagnano ranomasina magnatô, fa telo antsika nagnano magnano magnano zay tô. Izy koa fa efany mety fa zavatra hafa hivadika aky, hifaty za. Ah tsy mety. Tô rô farany fa za hitady asa hafa magnaraka e. Anà boka ampianariky ana zay ampianariky. Ampianarina manakory? Ino raha ampianarina za? Tsy diavigna ekipa io raha io. Ke zany mety tsy andeha io indraindray karaha hafa ko mety olo raha efa tsy resaka fandiavagna fagnary rô. Efa eboka mahita zany ampianarigny anà. Aha, tegna ialagna tsigny fa za aloha atero fa za tegna tsy mety hipitrahako ela agnatin'ny ranomasina eto e, tegna marigny. La olo toko bandy malalaky. Ya, aloha naterika e. Ah, zany rô mety aminazy fa izy koa tsy zany aloha zany ihany misy raha magnabo agnatin'ny lagnabo lakagna ty zany e. Ha na hamonjy amin'ny amboriagna rô. Oa! Raha rano mahitsy tsao karaha aha aloha mekimeky isika e. Mekimeky vokisa raha be lay biaka malakilaky tonga an-tanety isika. Ya, sakafo tany baka ndray tady to tany hoagny. Ah ya, mitô. Zay, hinjagno mafimafy baka zy. Oe, karaha mahay mandeha mafy koa lakagna tô rô. Oa, magnaniboka tany zy. Anà ko rô tsy mahay raha e. Kô vokisiny lay tsy maintsy mafy be magnanidy azy. Ah, ataovy aza atao voky koa lay fa manjary mandeha mafy loatra koa tsika e. Eh, na io tegna tsy haiko raha tegna tery tanà io e. Ary koa hagnanefo boka tanà hiaigny aminay tô, anà tegna tsy velom-bady. Za rô hitady asa hafa fa tegna izy koa resaka higôda ranomasina tô tô tsy vitako e. Ah, zalah, zay vao azokazoko hely agny anà za tô roy. Amboriagna zay tanà igny. Hitako ny masonà karaha fa vingitsika be. Maty rô eo za. Regniky za mitana zerikan'ny magnany, regniky za mitolo zerikan'ny magnany tsy mikasiky fôty karaha tondronà ambany io. Oa zalahy. Karaha regniky misy firy mètre agnabo igny, karaha mandrivondrivotra. Ary za mino fa mety lako nandalo ambany tondronà zay. Nagnino tsy samborina? Oh! Ana mora alefako rô. Anà fô mbola mahavita moe fô zay tanà fa tegna tsy mikidikidy. Ya zalahy aloha tsika hody. Ah, avy ake na maroa palakina fô tsy sivitry. Igny revirevy zay nataotsika tany am-plage igny e. Alao agneritreritre, tsy azontsika itohizana. Alao agneritreritre, tsy azontsika itohizana. Igny tianiky zay napetakanao tamin'ny vozoko. Alao agneritreritre, tsy azontsika itohizana. Alao agneritreritre, tsy azontsika itohizana. Maraindraigny be anao madamo mivarotra lakotsika reo e, satria fa haligny loatra boka andro io zay vao tafakatra tanety zay. Fa ataovy agnaty glacière ao foana malôha. Ah, ia, tsy magnino. Ary Liana moa aiza? Izy tsy mbola mamoatra ampango ka. Raha tsy vokin-kanigny moa izy mihina ampango koa. Oa. Iboka tiany mihinagna ampango ke. He, efa natany may koa donc hanigny tady hihinagna ampango maimay io. Oa Liana! Oa aiza moa? Oa Liana! Wow! Avy edy anà malôha. Ia avy. Hitanao zanako hoe amaray sabotsy. Tahinao mamanao hivarotry lako aby reo agnaty glacière ao fa natako tsara kajy izy akao. Zay. Ka sao de hifagnamby Radio mamanao koa anao anao mba fa tsy mianatra anao MDFM maray de 90.4. manampinampy azy mivarotra anao malôha. Ia ein. Ah isaoragna koa Zagnahary mba tsy mody maigna antegna mandeha an-dranomasigny akagny mba mahazo hely fogna avy agny. Fa za io madamo misy raha mampiasa lôha za mitsy za hitanà io. Ino eky zany? Ah efa helahela bôko za zay tsary namangy fianakaviako reo antsoy akao. Ery rahalahy ka sao de antegna tô helahela tsy miboaka antsoy akagny ary agny havagna avy eo. Rahalahinà zovy moa antsoy akagny? Kagny mbola misy havana ary? Oa! Zay tô no agnarany foana avy Fenerive avy agny e! Fa antsoy akao tanagnan'Antombo. Babanay niteraka anay avy Fenerive akagny, Rajakoba zay agnarany. Aa! Ke za baka zaza tanin'io Rajakoba io, de misy rahalahiky zany ny tegna vadin'ny papako mariazy mipetraka Antsohihy akao. Ary zany tsary nambarana za koa tsy niany eo a. Oa! Za koa nigaga koa za an-dranomasina agny izy mi-telephone, oh zay tô rô Antsohihy akato e, asa aiza anao? Nivolaniko baka izy avy eo, ah zay am-sisin-dranomasina eto oza. Mbola tsy nambarako azy ndraiky hoe antsika Analalava tô. Humm, ke nandeha kagny mô tsy antsika roa hiaraka? Ah, menimeny anahy malôha zany, izy koa antsika roa mandeha, manjary magnano ze danin'ny kibony eto zaza io. Fa anareo roe fô an-tanagna aketo fa za tsy raha ela antsoy akagny, za juste hoe miseho aminjareo, mikorokoragna de mindesako lako maigny maventiventy akeo izy mba ho fampafantaragna hoe mbola velogno rahalahinareo zaza tanin'ny babanareo igny e, tako magnanjany fô. Ia, tsy magnino zany fa leran'ny zaza hi-vakansy ndreky antsika jiaby mbô miaraka mandeha kagny mbô mizaha havanare zany fa zay tô mbola tsy mahay zany e. Ia, antsika ndraiky anie tsy maintsy andeha agny e, angatahiko mba afaka baka soamatsara Liana, andalo Antsohihy antsika, antsika avy Antsohihy mandeha Fenerive amizay, mamangy ery papako akagny mba hitanao koa rafozanao avy eo. Hum tegna zany tiako aminazy e. Lavitry mô tany misy Fenoarivo zany chérie? Oa mama kara tsy malagasy! Fenerivo zany kony mama akagny avartantignanagna e! Zany kony mama mahatonga izy Fenerivo Est io e! Anah kara tsy gasy halako raha tany mama io! Dikan'izany papantsika tô ve Fenerivo e? Ia, avy agny antsika io zanako fa mampalahelo za foana anao mbola tsara tagny reo ndraiky mamanao. Fa ataovy tsara fô baka anao, afaka baka anao magnano vakansy antsika mandalo antsointsika malôha zany mikoragna amin'ny papa be nao akao, avy ao tsika tonga de mandeha Fenerive amizay tsika. Ma papa tiako e sady mbô mahita tany antegna avy. Sady any tsy ohatran'ny amintsika tô akagny, agny zany mbola mahitso atiala akagny, avy eo agny tsy lany raha tsamotsamogny, sady tsy mafana be ohatry amintsika tô e. Ma marigny e mbô tiako anà tsy faly mama. Na za i mbô te hiaraka am papa nandeha antsohihy akagny fa raha tsy mampandeha za ana raiky ake tô de na fô misary lefaka ake. Pa anà mandiana fô mama izy koa zany mô za tô tsy hiditry. Ya, zay izy fa za malôha ndeha sekely fa ohatry lako sira fô tegna zany masirasira haigny tegna. Zay, aiza tara nareo monjy maraindraigny zay mivarotro raha io? Ya, za tsy tara hiezaka honjogno am bonheur. Ah, sao de bôka nareo tafondro mantsagna akeo angalarin'olo place hivarotanareo arô e! Oh, quatre heures du matin tô fa mifoha e. Zay. Hum. Igny revirevy zay nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Igny tianify zay napetakanao tam vozoko Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna. Ah! Halako eky fanteragna antsika to e! Tsy namanao agnivo fa manjary anah ndraiky agnivo eto. Oa! Ambilà fô izy mandotry amy sisiny egny. Hum sady za tôboka tsy andeha arô lasite. Aô! Manakory mô anare zeo e? Eh zahay io baka ravagna huit heures ake fa tsy mianatra eky satria niany robia tsy mianatra hariva zahay. Ah! Zany e! De manakory zany antsika harivariva miaraka nitsangatsangana andeha amin'ny amy terrain baoly egny amin'ny plage egny zany e? Zany tsy magnino zany. Ah ka tsy mivolagna namana. Io kony tsy haiko tsy ampinainagna zy manankôry zany zany ngiah mety sa tsy mety? Ah sao de tiana ndraiky izy io Prisca e! De ty vola andavagna ny mofo hely de vagnano jus avy agny mba iarahantsika mihinagna eto sady mba mikoragna ko amizany. Sady zy ty hivagna lasy de ataovy maromaro feky vola io a. Ah ty ty 25 mille izy tô ataovy raha hoanigny aby jiaby. Ia, ataoko brochette e! Ia atao brochette asa atana folo de amby zay any mofo. Ary andeha basy za e! Ah ya ok. Ah. Azafady kony mademoiselle, azao moa agnaragnanao azafady e? Atana ino moa agnaragnanah? Ehe, mba tiako hebako agnaragnanao e, satria za magnontany zy Prisca namanah igny tsara ambarany, tegna agnisan'ny raha mahagaga zah zany fa ale zany adinoko ana tompony mba ambarà zah tegna azafady e. Na agnaragna tsy haiko agnaragnanah ndraiky agnontonianah. Ha, azafady basy raha ohatra hoe tsy nagnambara zigna taloha ka, agnaranakah zany Abasa, zay zany avy Antsohihy agny fa mitady vola raha diagna eto e. Na avy fiainagna ataonay sarotro ke tô dia ty entigny leventegna mba ahitantegna asa de zany nahatonga nampandeha toy e de nahita anah zany ohatrany tamagna be zah aketo e zay hela tsiky nodiako io satria asanah eto lazaigny tsy de milamigny fa noho ny fisianao aketo zany mahatonga zah mba tafapetraka eto. Zany agnaragna anaha Liane nanankory? Ah faly mahafantra anao lah Liane e! Haiko tsara be nao anao mbola mianatra na mba tsy ambana zah zany satria efa matetiky tojo zah fa zah ndreky aloha araka nambako anah ty tsy mianatra na zah tsy mianatra aza tsy hanimba ny hoavinah zany zah tegna tanjoko eto zany. Ma mbô hela koa Prisca ao igny e! Izy igny kony Liane mbola magnatondo brochette olo vaganandraha akao e! Ka tsy maintsy ho ela boka zany. Humm ya, mety marigny ndraiky zany. Ke hoy zah ndraiky Liana. Aha. Ke efa misy raha novolagnin'i Prisca taminah moa anao? Hum ino moa raha novolagnin'i Prisca? Zah tsy ary nivolagnany raha e. Ah zany ah karaha tô zay hitanao baka aloha raha zohigny ny tantara efa matetitetika zay tojo anah magnantsognantso anao igny zany averintsika fa tsika iny direct fa hamadika pejy hafa. Dia efa misy hafatra koa nambarako tamin'ny namanao nefa zany tsy tonga aminay isan'ny raha mahagaga zah koa zany. Ary fialantsiny aloha atao aminao e, satria ohatran'ny tsy mety zany nataoko fa fa noho ny zava-misy zany voatery zah tsy maintsy tafivôlambôlam-poagna satria nambra tsy relation aminakahy zany. Ka eto zany zah tsy avoniky anao Liane e, tegna potsehiky maso-moagna mintsy le koragna tiako ambara, tiako lazaigna aminah ela jiaby. Tsy zany baka zy Liane fa. Zay hitanareo tegna manam-pitiavagna anao e! Ary vognogno hiaraka fa tsy ankalefaka. Hum indro koragninao basao ana molefaka na namako hiarahana kena hagnano hiaraka aminah na alohanah zandry nangagna za rô handeha eh mbola ho any Prisca. Ambaizako ny ambaizako ny manakory tsara be kny. Anay karaha olo mankalefaka olo fô nareo sy Prisca amin'io fa miaraka. Fomba ino manjingana za hena tsara be za naman'i Prisca ana mora tampiady zahay. Ah diso fiheveragna anao. Tsy hoe miaraka aminahy mitondra hafatra zany tegna marigny. Ehe nata izy efa namena vola 50 mille zay taminazy nipotiporeiny taminahy aby igny. Ke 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 zigny ma tsy azonazy igny? Zigny anie ninahy fa tsy ninazy e. Mahana i kara olo mankalefaka ologno fô basao e tegna Ka marigny. vola 50 mille karamanazy mitondra hafatra aminao ary sady mba ninahy koa. Zany hoe zany nare samy samy nare roa le vola. Hum za tô rô handeha e! Anah koa tia za miboaha amin'ny ery mamako akagny anah mangataka za. Liana! Liana! Anah ko nimpidira ndraiky. Igny revirevy ze nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Igny tianify ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna. Oy! Mbô entinala olona tonga hely rô ay mariny nosy lava rô karaha ohatran'ny mihetsiketsika bozy rô ndreo e. Zy ndreky ny tegna mbô nampatahotro zah e. Varatrazo mafy be karaha zany ingahy mbala mamao lay fô. Ary ndreky baka olo fa za-draharaha. Aa zany? Ary za sira tsara be mety plongeur minday raha io a. Ary azy ireo le fahitako izy ireny mandeha magnatô izy ireo e. Aa. Mandeha mafy lakagna rô ndreo. Ty hitako tegna voky mihitsy lay io ndreo. Mafy be karaha zany daroba mihetsiketsika mbala mandeha mafy be karaha io fô. Ah! I le mampatahotro za aminazy le karaha i. Igny rô rafoazagna anah mbola voavy nangala lakogna e, i lakogna anazy. Ha! Izy mo be mpangala lako papan'izy igny? Aa. Ah! Ah! Sady izy igny ko rô mahakamokamo za tegna marigny e. Raha nagnino rô? Hum! Zay hitanà rô tegna tsy voninao e. Ah! Za i managna programa andeha hody manafo e. Oa! Raha nankôry zalah? Za tsy tamagna e, tegna marigny. I olo entin-tegna mbô tian-tegna, ny fitahin'olo an-tegna, Vola tadiavigna eto tsy zakan-tegna le zavatra misy ataoko tsy mety hody fô za. Ke avy amizany andeha hampody ana. Za rô tegna hody eh! Ah ila olo tegna tsy sérieux io Prisca igny e! Koragna jiaby alefako mandeha am Liana nefa tazomina samby irery ka fa tsy aboakan'ny le olo tokony hamarigny azy le hafatra ah! Za la olo tegna hody fa le za mibalabalansigny fa le tady vola aketo rô tegna tsy tsy vitako e! Ary le vaiavy tiako eto mampijaly saignanaha ale za miala eto fa manjary marary fôna. Oa lekely, tselena mijanogna aketo, antso ila fiaignana be. Ah! Zila olona lafo fiainagna e! Izy koa mbô mahasambatra antegna mbô mba ahitantegna le raha raha metimety ale mijanogna aminjany e! Anah idokogna lalako eto tsy hitady vôla vitanao, tsy ôlo eritreretinao ho tiagna koa igny atany navadiky nama. Bon, za ary mahita hevitra e! Ino zany rô? Resaka vaiavy re tsy maintsy hikorodointsika fô zare magnaraka. Hoa zalahy, kinaka mbola tsy rivagna rô? Za tsy rivagna amizany. Sakavy le honogno tsara be de couleur ny lakagna rafozagna anah io e! Raha misy ino rô? Tsy maintsy ho aveke boka za zegny aveke nde angala la coca. Ah! Zany? Ya. Ke magnoloagna zany moa na hikoragna amle zaza moa mbola sa mbola za? Atsika roa mitsy miaraka mikoragna aminazy. Ah! Ya. Eh mizaha azy. Avy eo koa resaka asa zany za mahita hevitry koa. Inona hevitry hitanao? Magnantôdy e! Ah. Za kofa mahazo laoko avy an-dranomasigny avy agny, Ah. amekenao anah mandafo azy. Ah! Zany? Ya, fa izy ndraiky edy bénéfice-nazy za mahazoazo hely edy e! Eh io baka efa haiko zany satria aloha anah no tegna mafiasa. Tsapako ny fijaliagna agnatin'ny zo akao e, ka noho zany efa haiko mizara zany. Izy koa zany niketana aloha zah vogno hipetraka. Izy rô igny eh! Tsy efa haiko ty. Azovy rô. Igny vaiavy igny mitatagovety. Ouii! Aleloia! He! Rina, alamino, alamino koragna e, tegna marigny. Calme anah, calme, hanjary izy tô niany. Bon, andraso andeha agnatogna zéro, satria boka zay samy mpagnarato, za mahay mikoragna amy zanany. Ah ya, alamino tsara be izy koa fa misy raha ilagna za ndraiky ka tsy nafo za fô direct efa kôpy za. Ya, fitro fô ve gnantsovako anah. Zay. Hazalahy. Hum ka nagnano masinjoany izy indreo de nagnano nandririndriry tsy nafanaova tsara zalahy tsy haiko ny lalava reto eh hum ha sa mba tsy aiza io karazana vaiavy to tsy mihety sa sakalavany atsimo sa sa re boaka avy menabe falifaly any tegna hafahafa aloha e volo aminazy misy vatagna aminazy ehe eh karaha papoety Mba atao doko ny atao hoe femme tropicale zany e. Oe! Avy za laolo e! Lalahy to moa raha lefaka tsy mahay mbararaha e! Za fa nanagna taminazy mila mandeha aminay vo zay za afaka mitandregny koragna anazy. Mbola afaka mitandregny fa mbola tsy fiarahagna. Oa karaha olo merignologno fo izy tô hitako. Henady fa lalahy tsy vognony fa ankalefako ologno fogna. Ah karakory, salama aloha anao mademoiselle. Humm salama. Ah hitanao mademoiselle, tsy mety ndesiko moa entagna anao. Mazo toaka mavesatra e tsy manjary ndesinà tsô de fô mampisy problème aminà fogna. Oa Na raha zakanà ke tsy ho zakako, na za rô mieritreritra hoe za mahatongatonga raha mavesatra toy zay anà ke. Tena manjary aminah ndraiky e. Aa ia tsy magnino ndraiky izy koa hindesinah fa za ndraiky tsy nagniry eky e. Aha, anah anie tsy magniry ka fa noho ny fitsinjovako anah anie zany e, fitiavagna mahatonga zany koa. Oh! Amaraiko roa e! Ya ok zalah. Ndeso aminjay hoe koragnanah fa za toa vao siaka koa hitan'iry mamako miaraka amin'ny lalahy e. Aa zany e! Hitanao, Za baka araka nokoragna teto igny, za anie managna eritreritra hoe te handeha aminareo e, fa olagna hatreto teo nareo boka mbola tsy haiko, asa za mandeha magnatitra entagna anao tô de mamantagna jusque aminare ka, asa mety? Ke nahoy moa tegna tia za marigny? Oa zalah, mbola fomba hanamo zany, tegna tiako anah kony, tegna marigny, tsisy sangisangy zay zany. Ke atanao aiza vao Prisca? Hum hum, za tokony tsary nitory fitiavagna tamy Prisca ô. Raha fikoragniko aminazy koa mikasika anahy fa tsy raha makasika azy. Ma mbola tsy nianana mandeha aminay zany eh! Satria mbola hinenagna amin'ny ery mamako zaho am raha magnanjany. Fa na ndraiky arô hagny amin'ny am sisiny lakoronay arô na mipody ave mbo hitana antragnonay maregny ana ave mandeha kagny. Ah ya! Efa zava-dehibe anie zany e! De isaorana amin'izany fa amaray zany. De za kofa avy eo zany mipody. Zay. Eh eh zany mintsy. Fa na i ndraiky tsy manambady, sao de nkalefaka za fô boka misy olo sasany tsy magnambara raha magnanjany. Antegna midaboko hely akavo zay ambelagna. Aha, anao matokisa zaho za, tsy hitanao olo tsy mamitaka vaiavy zany. Izy koa fa tiako defa kehiko zany. Keo za ndraiky e! Aa. Avy aiza moa fa avy anà tô e? Izany koragna lava be zany fa mbola tantaraiko aminà antsakany sy andavany fa tsotsoriko aminà fô za zany ny tegna faviagnanay o avy Fenerivo fa zay ndriky aloha mipetraka any Suika ao e aza natombo zahay satria avy atragnan'i dadinay fa dadanay fogna avy Fenerivo. Humm! Samby avy agny fô zany e ry zay eto avy agny ko e! Ah! Zany? Ah vao maika tsara. Igny revirevy ze nataontsika tagny am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Iny dianify ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna. Hitanareo papa ndraiky mama. Raha nagnantsôviko ore bôka Amaregny misy ôlo zay nde hiboaka aminareo atô zany fa mizy milaza tia za de nivolagniko hoe tsy maintsy mandeha am papako ndraiky mamako vo zay tsika mahazo mikoragna. Kay izy ndiseho tô zany moa tonga de fandeha hangala vady ana na fianaragna ana amin'io mbola tsy efa za aloha tsy magneky zany e. Ehe izy koa ny mama mbola tsy hngala za vady fa hiseho fogna e. Ehe za tsy te hita lalahy zany aza alefa mandeha misehoseho atô feky zany gadrako zany zaho koa mbola hitako mikoragna amina. Saika tsy teny foana za ramamany fa aleo za aneho hevitry anah hely malôha. Raha zany baka matoa raha io novolagniny magnanjany tamintsika, avy tamin'ny koragnantsika ihany mahatonga izy nivolagna zany. Fa matoa izy efa tsy tagnany, ambilao hiboaka aketo lalahy zany. Sao de tafagnanognano foagna akagny zanakatsika io, atsika koa idiran'andro amizany. Ke ino zany raha tena koragniny amizany? Alefa manambady na fianaragna mbola tsy vita, baka mbola tsy azo. Aza lahy e! Tsy araka anao mihitsy le fandeha mikoragna madama. Zany anie tsy midika hoe lefa manambady izy e! Fa mila zahavantsika hoe lalahy magnankôry ma manam-pitiavagna zanaka antsika zany. Matoa izy masaky miboaka aty, vogno izy ary manam-pitiavagna izy. De eto antsika manadihady anazy, de raha ohatra moa zany vita fianaran'ny zanaka antsika de efa manjo môra izy amizay. Zany le izy fa tsy hoe midika hoe tonga hoe le lalahy zany tonga de alefa manaraka anazy egny. Za tsy za kosa anie tsy pour an'zany koa e! Ka zany izy Liana e! Koa hitanao izy de volagno aminazy hoe mitongava fa pare papako ndraiky mamako ampandroso anao antragno, zay. Aoh, ya zany mintsy boka koragna tiako ho regny fa nihin'ny mama igny te karaha tsy haiko be zay. Zay, ndao amizay anao mandry. Aa ya misaotra re nitandregny za papa. Ok bonne nuit nareo eh. Ya ya. Ke ino zany raha volagnina am lalahy zany izy koa avy aky. Ataoko fomba fikoragnako tamin'ny za nangalanao taminareo tany io. Azoko ono famalian'ny babanao za tamizegny de tsy maintsy ataoko tahaka zay koa zany io. Fa za tsy anjara zareo hoe tsy araka zany. Fa matoa zanakanao nagneky andehanan'ny lalahy zany akato, manam-pitiavagna koa izy. Karaha zany anie fanontoniana nataon'ny babanao taminakahy tamizigny e. Tianao ma zanako? He tiako. De nanontoniany koa anao tianao ma lalahy io? Matoa baba izy nalefako atao fitiavako azy ary magnanjany. Sarotra amin'ny zanaka antsika hivolagna hoe tsy tiany zany. Tiany lalahy matoa nalefany eto. Fa zare ndraiky mbola tsy avelantsika hagnano tragno raiky. Fa mila fakafakaintsika momba an'io lalahy zany avy eo mila farafaharatsiny afaka baka le zaza. Zay. Zay fa aiza sarotin-draha amizany. Sao dia magnanognano fitiavagna miafy hoe zanaka antsika eo tsika idiram-baraka akeo. Ma, tegna mety marigny raha volagninà zany e, sao de bikibikipy fahatany akagny karaha pinà igny, tegna tsy tiako e. Igny revirevy ze nataontsika tagny am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Iny dianify ze napetakanao tam vôzoko. Mangy, ino moa ataontsika aketo mariny plage-n'i Malibu aketo? Ehe tsisy ino ngia fa tokony aketo mihitsy kony anao mipody fa zahi tegna misy olo mandigny zah arô hein. Atsika moa ngia tsy andeha kidikidy am fasiky be arô. Ehe ngia he, za misy olo miambigny zah o za de tsy maintsy mandeha za magnantogno rendez vous. Akory! Karaha tsy hagnano lalaha ary za mbô ndeha eh. Oa za kony tsy ohatry nihinana andesindesigny fahatany fa nandeha zay enky azy. Ary tsy ba za mandigny anareo. Ia, izy kony mandigny za io eh. Zy moa nge nirahana Basaoy. Ia, satria izy nagnotoniako hoe are ndraiky Prisca moa miaraka eh, he ozy izy moa tsy miaraka ozy izy io. Ah, ary Prisca ao zany nenina taminah hoe are zany miaraka. Eh, vandiny zany ozy izy igny. Ary zay tô ry nge miaraka ino fa nagnomezany vola za igny zay ko tsy niaraka. Eh, ia, inoako tsy inoako ndraiky izy zany ndry. Amin'ny lafiny araiky izy inoako le izy nagnome vôla, amin'ny lafiny araiky izy ninenagna fare tsy miaraka, inoako. Ary za ange andeha hiarahaba azy fa avy akeo izy ampody eh. Ia, ary ranomason'ange karaha mangarangara. Anao ange malahelo. Zandriko nge tsy malahelo fa za ko fa azon'ny sery miboaka ranomaso magnan'ito fa. Wah, anay moa azon'ny sery, tsy ary azoko hono nge eh. Ah, izy igny avy, tegna viavy ty, tegna viavy matotra aloha tegna marigny, mipetrapetraka raha jiaby, tsy za koa daoko izy koa tafiaraka aminah andeha ampirafy zany, oh ataoko fady ah. Mbola tsara basa. Ah salama Prisca, hitanao Prisca, ah efa tapitry le mission nampanaoviko anao eh, tegna hisaotra feky anah fô ah efa vita zany, zany. Ke ino moa raha tiana ambara amizany? Aha! Efa tapitry le mission za efa efa mission complet, asa azonao tiako ambara? Mainga azafady e ndaminjena fa zay sy abasa hikoragna zany. Hiangy ah haiko na fa sarotiny love. Mainga hena boka vo hianatra azy tsy maintsy sarotiny fô. Anala hena mbo maseky koragna tamin'ny namagna ana zany. Hitanao, karaha hoe hoe nabe namana ahy ty fahitako azy hely be. Raha misy ino? Le tegna mampalahelo azy boka le are nilaza niaraka ave tsy miaraka e. Hum, zegny aloha tegna tsy tsy azoko misy raha tegna te tany zegny e. Ke fahitako azy ne hitako mankaratsy za mihitsy izy aminah biaka tsika tsy tafiaraka e. Nefa efa anao ny agnatin'ny eritreritrinah. Ne sady agnatin'ny voafidiko koa. Oa! Karaha nasianao fasikile agnatin'ny akanjonah rô. Rindry zanako mafy. Ara niany e. Rindry zanako mafy za. Aleo basy ndraiky anah. Akôry tsy tako. Aza sintony lamako aty. Oa. Akôry eh Zara zao karaha Na io mora sota karaha io. Ana io mora matakibo koa. Oa. Tsy za votritra. Ana ana io koa tegna tsy tegna tsy haiko e. Oa ana koa za mandeha andrano akagny. Oa avy ato. Aha, zay zao moa za zeto andeha agnaty rano. Oa alapaka lambanao i. Oy, anaro za tô tsy hagnano zany e. Za za tô koa tsy mahay milomagno e. Oa ana avy ato ampianarika anah koa tsy mahay. Za pantalon jean be ka tô ke andeha andeha rô. Za nisy niomagna hoe andeha andrano niany fa hoe leveriko hoe mba mipetrapetraka mifotsika amin'ny fasika eto e. Ary no basy za hoandroandry ampifoagna anah aketo sady magnano bain de soleil. Ah zalahy. Za no mety aminazy fa izy koa le handeha andrano raha tsy mety. Za re nisy fotoana andeha tanàna de dobo. Ah tamizany nivongitriko voamaso. Zany lay, anay moa tsy mahay milomagno. Ohatry vato latsaka andrano. Daboiky ka. Ay, ary nampianarika satria antsika zay efa miaraka ke nampianarika. Ah tsy mety za magnano kaka antegna olo farany angoegny fitiavagna rô misy tampon be amin'ny amin'ny tegna ke tsy mety za ta karaha io bebe azafady. Eh, tony ihany izy tiako fa dikan'izany anao misy vaiavy amireto e. Za tsisy zany fa io jiaby baka rô mahita izy ohatra hoe mifarimena akeo e. Tampon pitiavagna zany no zany hevinao izy ko hitan'olo maty tsy mizaha olo. Ah, volagno aminjare napetaka chérie-na oa. Ya, tsy magnino basy. Ataovy raiky fa de izy ataovy hely fa za ta geda. Tony ihany ataoko geda fa ataoko ohatry ny kikerin-draha. Igny Revirevy zay nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Ino tian'ity zay napetakanao tam vozoko Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizana Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizana. Ose, regny roe lakazoko jiaby. Ya, azo ireto niany naronaro ary maro tsaratsara avoakany koa. Ah reko ny tsaratsara marigny tsara ambony vidiny e. Ary za mino fa toy ihany mety malaky ho lafo satria ze direct andeha am port reo indesiko ireo izy satria tsy maintsy hivanga fa olo be andeha sur am vedette carré. Ya, marigny zany fô zay irô andahy e. Ya, ok zany fa ataoko tsara falafoasagna izy ireto niany de eo za mizaha le vola ny tokony anjarako de nina koa. Ok. Raha hagnino am terrain baoly eo ko moa tsika tonga eh. Atsika tonga tsy andeha am terrain baoly egny fa andeha mitafy agnano lakagna reo. Aô ary ndah base. Afa eky baka olo zavanao io agny eh na tsy ambarana za. Ia le izy fa hainà mintsy baka izy tsy agnambarako anao e fa karaha lany calorie zay hitantara izy aminà satria raha fa hainà ke. Fa tsika dingà mila amezagny goûter edy eh. Ohô izy koa tsisy izy ke. Ia, mangataka fo ndraiky zah niany. Oy, efa losy ingahy mandeha malaky lakognan'i Léopold igny ary ingahy tsy matahotra dobo na za rô mbola voa mikomo indeha lako aby eto andeha am port efa la fa misy firy mètre nandeha ato rano akao ah ratsy ery ery Prisca ndraiky Liana avy regny ah. Azy aloha tegna azoko onony fa tegna le nifankateme aloha zay roa e, tsonjoko, tegna tsonjoko fa Zagnahary nampitambatra. Karakôry chérie, te hitanà za de nandeha atô. K'efa ina moa za atô aloha? Ia fa haiko ny tany misy anà isaka ohatran'izao. Ah, ia, za io avy nandeha nangala lako tamin'i Léopold, zany nahatonga za tratranà eto, fa za hitanà zay fa andeha am port eo ndeha agnaty lako tô hoe sao de misy olo nivanga lako teo fogna reo. Ma ary haiko be wa Roger misy. Olo andeha antsohihy re tsy maintsy mividy lako fô ndesigny akagny. Ah zany e! Ke manakory zany? Zay andeha am port eo fa refa direct hody sa manakory? Ia, zay ndreky fa hody fa misy hafatra mama tiako ampitaigny aminao e, izy zare ka zany mitady anah. Ah zany e! Efa milamigny koragna jiaby mahatonga za fa mety ndesina akagny? Ia fa milamigny fa miambigny anah fogna mampilamigny izy. Aa na teto boka nivolagna taminah fa anah mba tsy mahazo mandeha ka fa mba handresy lahatra mamako zah eh! Ke zay fa lamina tegna vao maika tiako zany mba tsy tiako le volovolo magnatô fa tegna tiako mba miseho akamizay zah eh! Ia fa zay ndraiky misy rangatake aminao eh, mi-goûter hely za chérie eh! Zany mbola tsisy vola aminah ka fa zah io mba nendafy lako eh! Za kofa mahazo vola avy arô de magnome vola anao zany. Ia ok basy tsy hay hampisy raha tsisy zany. Ok za fa izy. Zay edy e, ataovy tsara filazagna amle fa za tsy maintsy avy agny hariva a. Ok, malafosa betsaka amlako e. Fa zanaky ny bebe misy raha mampieritreritra za ko e. Ino koa zany? Olo andeha antragnondrafozagna voalohany zalahy fa aligny edy. Aha, zany tsy raha aligny fa ry trois heures regny. Aa zany moa izy ah tsy azoko zany fa za nieritreritra hoe leveriko six heures kony izy hoe ya za tsy maintsy avy agny fa matokisa volagno amle fa za tsy mavandy. Aa ia basy. Nanakôry ngiah nahazo goûter na? Ehe ngiah tsy nahazo fa izy zany mbola andeha nitafy lako izy izy mipody avy agny izy avy eo magnome goûter zah. Fa za ndreky courage fô za tsy maintsy mahazo. Pah! Anah ngiah tsy ndraiky moa kily fanizigny anao e! Pah! Io ngiah tsy mankalefaka za zany. Na izy hariva fa andihy seho amin'ny ery mamako akagny ke za ndeha nikalefaka aminah. Nagnino eky ngiah? Mbô marigny raha volagninah zany? Ia ngiah marigny zany fa na ngiah za magnadekideko za magnanjany fa tsy tiako ata namagna zany mbô mampisy moral ny na avy ndraiky ngiah magnadeko mitady hagnakivy za fôna. Ary tanazy igny akagny ngiah karaha fa misy suçon aby amy tendanazy tsy ndraiky mbô napetaka vaiavy hafa? Za ngiah nagnapetaka azy igny tamin'ny omaly igny. Napetako zay nikidikidy ngiah nandeha niseky tamin'ny ranomasina, mara nilamindamigny zay tsy seky ngiah eh! Azalahy eh! Mah, ialao agny ngiah koragna zany eh nafangaroharo za fô zany ndry. Oha! Ino moa ataonao mampifangaroharo anah aminjany? Mainga za hody eh fa izy za, anah ndraiky karaha mangaroharo zany aminahy ke. Ia basingaha. Igny revirevy ze nataontsika tagny am plage igny e Alao agny eritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agny eritreritre tsy azontsika itohizagna Igny tianiko ze napetakanao tam vôzoko Alao agny eritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agny eritreritre tsy azontsika itohizagna. Mandroso aminjay anao e fa namonoan'i mamako gisiko nenakao e. Zany angosina dahy. Gedika ny zandriko zay mihinagna atao hariva e. Oa ia na tsy maintsy mihinagna atao o, zahay ve mbô miaraka mihinagna aminà. Ah ya, vao raha ataoko kosina bavy. Ampakipakaro col ny akanjonà i sao de hita fô raha mitendanà. Ha, ito raha fa novolaniko taminao e. Ny any koa hitan'i papa ndraiky manasao be agnatin'ny tenanà toy zany, atandre raha hafa e. Hoy anà fa volaniko tamin'izy aza ta, mbola natana fo. Ary andraso mba sy angala colgate tamzy. Oa! Ana agany baraka za. Il faut tsy be kikaraha raha hafa. Ana raha mahamenatra za. Sy Radio MDFM 90.4. Ya ya allo. Fa re atao ao ao jiaby amin'ny tokotany akato. Oa! Afanavy moa nare eh mora vinanto zay. Izy io izy, mandroso ana, mandroso. Aza mihafahafa aminay akato, mandroso mipetrapetraka. Ya ah salama tompoko ô. Ah salama tompoko ô. Ia, mipitripitramy regny. Misaotra tompoko. Ia, kabary avy agny Ravinato. Eh eh, tsy de misy kabary loatra avy agny fa mamonjy le teny nifagnarahagna, zany nahatongavagna. Ah Liana, ay moa zegny teo aiza? Wow! Ah hatiny avy eo hongony miaraka amin'ny taolataola-tezany regny. Loary de ataovy amin'ny kapila eto de amoaho labiera avy agny. Zany iaba sy papa ein atako zany. Eh anare papa sao dia misahiragna loatra ndriky zany eh juste mitsidika mamangy fogna e. Aa ninay zany raha vao ologno mahalala fomba de tsy maintsy hajaigny ary matoa anao nasaiky niditry aminay ato vognogno anao fa tsy ankalefaka zanakanay ka Omem-boninahitra anao amin'izay raha zay. Ya, e fa ampy izany ndreky aloha papa sy mama de za avy tany zany mba nanagna voatsirambin'ny tagnagna hely izy ty ato kely fa tsy be oe, tô misy raha fagnomezagna hely ho anareo agnatin'ny enveloppe toi ato, tsy ny hakelezan'ny zavanareo fa ny fo manolotra azy e, tegna azafady tompoko e. Aa tsy kely io zanako lahy, tegna geda io. Satria na dia mbola tsy jerenay raha agnatin'izy io noho ny fitiavanao ny zanakay sy ny fahaizanao ny fomba dia efa hery lehibe ho anay izay ka raisinay ampagnajagna raha atolotrinao zay. Aza mihafahafa eky ianao fa tafiditra anaty fianakaviagna zany mila firavoravoagna sy tsy mila mihafahafa. Ea, misaotra anareo roa eh, nandray agnatin'ny tragno ato sy ny tsy nagnilikiliky amin'ny resaka koragna jiaby ty fa Tegna za tsy de mahay mikoragna fa fisaoragna fogna mety apetraka ataoko aminare zany e, tegna misaotra betsaka. Oa Liana, kara natana le mafana la bière reto, angala le manitsinitsy ka. Oa, izy ta mora nagnanjany koa, ia basy hein. Ah zay to ato rangah be efa niomankomagna am fiavianao ein, efa misy labiera hely tsy kazo raiky nividianay nomaly zay, efa nampangatsegny akao, avy eo namonoagna gisa lasiteky ianao satria Ehe e, avian ravinanto zany tsy raha moramora. Ea, tegna misaotra anareo e, misaotra anareo fa megnatra za zany fa tsy haiko raha atako e, satria tsy ampoiziky hitsena agny amin'ny zavatra mangotrokotroka karaha toy zany za niany zany, tegna tegna tsy haiko e, hafaliagna aloha aminahy tegna fôndro fa tsy tsy haiky fomba agnaboahagna azy. Zay, ao, ao to de samy mameno vera de tsinontsinona aloha e. Ya, ya. Un deux trois, zay! Anao maharitra ny fitiavagna sy ny tokantrano zay ahorigny. Papa. Ah, anatin'ny mbola tsy de mamo antsika zanako lahy, manontany malôha za. Agnaragnanao moa mbola tsy hainay ny fiavianao ke tianay ho fantatra zay raharaha zay. Ea, misaotra nagnapetraka hotiny agna papa, amizany aloha. Ambarana mazava mahakasika izay zany. Agnarako aloha Abasa de izay zany tegna faviagnanay zany boaka avy agny Fenerive Est. De zay ndriky zany azo lazaigny tombo tany Suisse tao e satria o e papanay te zany satria zany dadahinay teo niasa tao tany Suisse tao. Retraite tady izy ireny kidimandry efa ka les ka fa agny amin'ny fasan-drazagna anay Fenerive agny. Ke papako fô zany mipetraka antsika ao ndreky dadiky zay niteraka papako amizay zany. Hum! Avy Fenerive Est. Ka zahay koa ne Ravinanto avy Fenerive Est e! Azovy agnaran'i dadanao naterinareo any Fenerive Est io sao de mba haiko foana olo zany. Agnaragna i dadahiko io eh. Rajakoba Frederic. Hoy! Rajakoba Frederic. Hoy! Ah, i i madama angala vongany la glace amin'ny congélateur vetivety kony. Raha misy ino karaha boia te ona. Ah, misy zavatra tsy milamina mihitsy. I raha nanako ry papa eh. Any ka ohatrany misento be mikasika koragna anahy zany. Hitanao? Non de famille-nay bôka io Rajakoba io. Fa zay samy managna agnarana anazy. Na agnaranakah misy Rajakoba e. Rajakoba Samy Abasa, zany agnarako. Ke azovy agnaran'ny babanao antsoy akao? E agnarana le papako antsoy akao, Rajakoba Burian. Satria agnarana jiaby misy Rajakoba satria Rajakoba nom de famille-nay bôka. Zany no mahatonga Rajakoba io. Hoy! Tena le zandry lahy mitsy Rajakoba Burian zany. Ah tena tsy tsy mety ty raha nataontsika ty raha zany. Oa raha misy ino papa e? Misy raha tantaraiko aminao. Io dadilahinao Rajakoba nalevigny Fenerivo io, io babako niteraka za. Tamin'izy ni-tourner farifaritry Tanalalava tatô, nahazo zaza tany tatô izy. Regniregniky ndraiky antsoy akao, misy zanaka an'izay eo, Brian Rajakoba agnarany. Ke anao zany zanakan'io Brian Rajakoba io? Anao rô tegna zanakay oe! Oe! Ke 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 manakory zany papa e? Ke ke tsy karaha mpihavagna? Igny revirevy ze nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Igny dianify ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna. Dikan'izany zany iza zany karaha lanatsika andeha Tantsohihy igny? Izy mihitsy io, zanakan'i Rajakoba Brian. Eh havogna azy io raha nagnankory loatra lozan-draha nagnantôla. Ah ary liana igny aho vesiko mikarakara tany Andriagna asa magnankory loatra eky tsy mbola tsy hainy ty tantara ty. Za zanako papa tegna tsy haiko raha volagniko tegna marigny na na toa ka nigiaka za nefa za te fa na nihataka tampoka tegna marigny. Ah! Lozan-draha angalo baraka. Aha! Io fomban-draha io zanako lahy, ka efa mifankahay moa nareo zeo an, tsy manjary tohizigna eky ny fiarahanareo fa manjary baraka am anivon'ny fianakaviagna zay raha zay. Ke ino koa nahatonga dada nagnanagna an'zasy tany tato? Ah! Magnilingiligny to tss ah! Tegna tegna tsy haiko raha volagniko tegna marigny e. Ke dadahanao zany ko tsy nagnametraka zaza tany zah tato? Tsy nahita raha vaiavy magnan'io anao, tsy nahita io zanako io mihitsy. Manankory moa papa fandriagna ny vahiny fa fandriagna ka fa vita e! Ary indre kara hitako fa mamo, ary handro indre fa haligny, olo fa ho andry aby, ake ndre fa tsisy olo mikoragna, fa izy e i raha saikiny fa toandro fa nony izy megnamegnotra anarafôzany tsy minenagna izy na fa toandry aby. Za tena tsoriko aminao Liana, manteraka enao fa tsy araka anao fivoaran'ny resaka teto. Raha misy ino papa? Andana na ramama ny manamboatra fandriagna ny zanako lahy io andakozia akagny le tsy lamaka be akagny avilaro andakozia akao. Hum ia. Oa, izy moa papa tsy fandria ndraiky aminaha? Han! Mandaoza izy raha ohatra ka ho fandriagna raiky aminao satria mbola anadahinao io. Ino papa? Manjavogno aminaha. Samby avy Fenerive Est aby antsika jiaby io. Ia, za ndreky fa avy nivolagniny taminah fa tsy haiko antsipiriagna an'izany. Aoka zay! Samy taranak'ologna araiky zahay io. Zany Rajakoba zany efa nalevinay fasan-drazagna anay any Fenerive Est agny. Ke izy eo. I anisan'ny zafiny io. Anao zafin'io olo io koa anao. Dikan'izany mpianadahy anareo tsy manjary tegna tsy mety. Ajanony dony mbola tsy lôso lavitry ty raharaha ty. Moa raharaha lahy zany. Ma papa zany doandry basy eh za fa izy. Ah zalah! Tegna tegna tsy haiko raha volagniko. Liana! Ah Liana! Ah Liana! Afa voamboatra akatany Andriana zanako lahy e! Izy igny lalagna mandeha an-dakozia ka. Zay! Ah soavan'ny aligny zalah! Bonne nuit! Eh ya ya papa ya ya ndoandry. Oa zalah! Ke io hafaragna ny raha igny? Hum! Ha! Tsy nampoiziko e! Ke havagna zay ndraiky Liana e! Marary aminahy fa ataoko mety fa zay ny lahatra. Radio MDF, il est 15 heures. Hery tsy maintsy miafy antegna e! Sarotro mbola anignana raha fahaizana. Raha fahavagna ke mbola atata fahafahatany fô manjary mamono bonera. Hoy. Ke zany fitiavako azy manomboko lany ahy tamin'ny fitiavagna namagna fa fa tsy fitiavagna araka ny eritreretiko. Kasinada. Ah zalah. Ah! Andraso pecto hely akato ny hohaniko fa andinihako azy. Nefa volana hely un million zay efa maty akagny. Haiko tsara be fa vidin'ny gisa nohanina teo io tsy mahazaka zany. Miampy la bière igny mba tsy mahalany azy fa tokony hipodin-deboka izy igny koa fa hendeza havana. Ah! Takiako fo igny maraigny tegna azafady eh. Lasa piso tsy maty lasa faneho raiky amy tegna. Ah! Nanjary lakozia zany andriagna zany eritreritra amin'ny kdo réponse be mangitry be ka andriagna. Nefa piso namagna an-dakozia ato. Ah! Boatin-tsira koa aky. Ah zalahy. Walahi eh eh diso hevitra eky zah zany Zagnahary eh! Fandriagna amin'ny faniporitsihako ranomagnitra eve zahay roa fandria ndraiky eketo! Diso fanantenagna tsy tanteraka nofinofy kaiky zy anadahin-tegna! Eh soa ihany mbola tsy nahavita raha maro taminazy igny eh! Tegna marigny! Fa na de zany ndraiky zah malahelo! Agia! Kidikidy aby regny very maina. Maty za Zagnahary e, diso fanantenagna tsy haiko eky raha ataoko zany. Efa tomagny anahy zany niany ko regny lery mama, azon-draha zany niany. Kidikidy be zay nofinofy tsy tanteraka. Kidikidy amoron-dranomasina, ahitana fanipitsipy fasika. Igny revirevy zay nataontsika tany am-plage igny e Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizana Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizana Igny tianify zay napetakanao tam vozoko Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizana Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizana Ana no fa mandototry an-tany aketo. Ah! Makafoka mihitsy za zany. I raha manataono lako maventy araiky akao edy Liliane rehefa avy eo fa mba hoaniky am sabeda rehefa avy eo fa za mbola mandrendretre rato reto malôha. Ia, hoy zah ndreky. Aha. Sao de mbô fa nagnanognano fahatany tagny zare mianadahy fa navônine tsika fogna e. Ndraso malôha. I Abasa igny ma efa lôso sa mbola akao izy? Humm! Narandraigny be kony izy efa lôso tsy haiko aby tany omboany. Aa zany e! Zany indrindra va ka le problème eto. Sao de sagnatria nagnanognano fahatany tagny zaza reny ohatra hoe bekibo zanaka antsika io, tsy haiko eky tany omboagny e! Tegna loza am fiarahamonigny. Ary izy ndraiky mbola tsisy mahay raha zay amin'ny Analalava aty koa tsy antsika akato fô. Oa. Ary magnino ma izy ko antsôviny Liana agnontaniagna izany? Ay, antsôvy Liana basy de antoniagna makasika raha zay fa tegna mafy megnamegnatra za zany raha ohatra ka tanteraka akeo. Oa Liana! Liana! Wow! Mandehana hely amy papanaka agny e na antsôvy. Ya mantehantera amin'ny liagno io anah malôha. Ah ya papa. Ny antony nagnantsôvanay sy mamanao Liana makasika fiarahanareo sy zanako lahy teo nomoaly. Anareo sao de fa nanaonao fahatany tagny na koa hoe sagnatria efa bikibo anao fa hegnatra ny fiarahamonigny anadahinao igny. Zay tô papa mbola tsy ary nisy raha hefanay momba zany fa zahay juste bisous fô avy nagnapetaka suçon. Zay fotsiny zany zavatra nifanaovanareo teo? Ia, nandeha tamin'ny plage tagny zahay nikidikidy raha magnanjany. Hum! Ajanony manomboka zao zay fiarahagna zay. Tsy mamokatra ary mangala baraka tsy mety. Anadahinao igny. Amboary fônao, amboary tsara fagnahy, saigny mba tsy hirôgno amizany tsony. Zay zay haiko fa marary aminao le raha an! Fa tsy mety. Ary tegna fady, fady, tegna fady. Zay. Anadahinao igny. Ah ia papa, misaotra re am raha magnano regny. Ary isaorako koa zahay mbola tsy nahavita raha tamzigny. Zay. Andao aminjay anao atonoy le lako miantogno amin'ny sisiny rimba akao igny de kôfa masaka sabe de alefaso an-tany atao fa zay sy mamanao mihinagna aketo fa tegna makafoka za aketo eh. Mah! Mah! Nampalahelo za eky zanako eh! Voalohany hely agnano fitiavagna fo voadona ndra tsy manjary be nagnano igny edy! Mah! Mafy aminazy eh! Aa! Soa ihany bôka nisy le fanadihadiagna magnano igny fa raha ohatra ka tsy nindesiny tato igny tana magnankory efa nidadaka le raha fa sagnatria fa bikibony tagny avy eo aiza tany misy antsika avy eo ary ahoana koa eritreritra ny rahalahy antsoy akagny manoloagna raha zany fa soa ihany moa nisy le ny fitsipi-dalàna nifanaovantsika taminazy koa misy olona lahy tianao indeso an-tragno aty atao fanadihadiagna miresaka sao de Olo havagna fogna le raha. Zay tanora amizay boka efa hainao madama ô, mamonomono raha refa voadona avy any zay vao hoe oa zany moa izy ty, salasala amizay. Fa nety mitsy aloha igny lalana na napetrakatsika am zanakatsika iny fitezantsika azy tegna tiako ary tsy manjary ovoagna. Atao magnan'igny fogna zareo amizay hainy tsara be hoe ma manjary eragna ologno igny e. Ary tsy havanay zigny e! Olo toa hamitaka zaho e! Salasala amizany. Raha magnanjany aby tanora jiaby le olo mankatia zare ndesinjareo ao aminjareo akagny tsy misy fiainagna magnanio ambony tany ty. Zay izay. Ah, andraso ny zavako sabeda igny eh, ny zavoko akagny sao de may fa izy lahaliko ndreky mitomagny tafa raha tsy nambariko anah fogna e. Hum, ndao ndao zaho fa izy agny hitako mbola miasa loha mafy izy am raha igny. Igny revirevy zay nataontsika tany am plage igny e Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizagna Iny dia nify izay napetako anao tamin'ny vozoko Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizana Alao agneritreritra e Tsy azontsika itohizana Mangiahy eh! Zay hitanay ketraketraka Prisca hoe tegna marigny. Fôtony ngiaha Basao io moa anadaky ngiaha zay raha tampoko aminah Prisca ô mampalahelo zah a! Ary mangina mampitomagny anah anadahinah Basao ô! Ia ngiaha anadahiko Basao e tegna mampalahelo zah ngiaha tegna fa tsy haiko raha koragniko zany ndre ngiaha e mamorogna raha koragnigny anah zah vôgno hamaly fô zay raha koragninao viavy fa zah tegna fa tsisy raha koragnigny e! Te mono tegna fô zah zany ndre karaha regniky tsisy varabivelo. Ke tsy efa nandôza eky ngiahy anareo i? Hum mbola tsy nandôza ndraiky ngiahy fa tsiky fô tsika handôza mbola tsisy raha efa nendriky. Zany ngiahy e! Ah Zagnahary e! Ary ino ma raha diantsika mitafy agna atao ko e? Mainga tsy zany fa zay mbola misy raha tiako koragnigny aminazy aloha. Raha fanadanazy zany mbola hikoragna aminazy koa ana? Oa tsara vady olo mpianadahy mikoragna za misy raha divolenky aminazy io. Oa eh eh. Aô ndah base. Karakôry chérie? Ah tsara fahatongavagna anao eh. Hitanao, manomboka lagny niany aloha efa tsy zany ny fagnantsovana za fa ranadahy na ataonao hoe abasa zany no mety fa izy koa chérie aloha efa ka ohatrany tsy mety zany fiheverako azy. K'efa tsisy varany bake atsika fa nikidikidy fa nagnano bisous fa nagnano suçon fa tsisy varany zany. Ino moa agnanaovana zany tsisy varany e? Misy varany zany fa tsy zany ny tegna zava-dehibe amin'ny resaka fandozagna e! Fa misy zavatra hafa mbola tsy natantsika ary tsisy fotoagna eky anaovantsika azy. Tegna mbola isaoragna Zagnahary sy ny razagna sy nahavitantsika nijaboka am raha maro tahaka zany. Fa hatreto aloha na lianina tegna. Alagna teotreo zany volagna jiaby tery resaka sison sy ny tariny. Efa tsy afaka tohizantsika raha karaha regny. Alagna teotreo sy Zany ny mikoragna tohizan-dalagna ndriky mety. Ifampitavandra amy zavatra mandeha ndriky azo atao. Fa resaka tôlotôlogno madinidiniky tegna azafady fa tsy afaka atà zany e. Hum za rô mbola tsy magneky zany aloha basa oe haleontsika hiaraka am sisiny fô tsy ambarantsika zare. Ary tsy haiko ko anehaneha nanalaky andihy seho amindreka agny izy zey lasa tapaka antegnategnany magondigondy. Hazala Liana, ina efa Zagnahary tsy angala baraka antsika e! Razagna jiaby nitahy antsika mba tsy hagnano zavatra tsy manjary nahatonga za tafandeha taminareo tagny e! Zany hoe zany tsy mety, tegna tsy mety raha tana zany, tegna tsara mihitsy za nandeha tagny, fa le fiarahagnantsika aloha tegna azafady aminahy fa tsy afaka itohizagna, tapitry lagniny io, efa be ny vitantsika de tsy anjara zany, zay. Za zala tsy magneky zany Abasa ô! Ahaha tsy mety oza, tsy mety, anao ko za mitonotono za mania fa tsy mety oa, tsy mety raha karaha io ah. Oa chérie ko eh. Ah ambarako ry papa nay anay ah, za tô tsy te handao za tegna marigny. Oangy, olo fa nadahinà mbola tantana cerise tolotolomina ake fô. Zany moa nadahinà anareo mantsinintsinisa vakiko vava mitefantsôfigna eo eh. Liana, mba volako ny eritreritrinà fa tsy mety ny raha atana zaza io e! Raha lalagna raha tsy hay, raha hafa hay mbola isaky dikarogno fô, tsy mety zany, zany. Igny revirevy ze nataontsika tagny am plage igny e Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Iny tian'izy ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna. Ya, zao rô koragna e, izy tô somary tampotampoka aminah fa nefa tsy maintsy koragnina. Raha natako ny fandinihagna aloha, aleo za laolo mandeha e, tegna mandeha mody fa maiziky aminahy misy raha agnabon'ny tanagna tô jiaby. Oas! Raha nankôry rô, tsy naharavoravo anah moa fagnampiako resaka vôla igny rô, sa vaiavy igny fa nahita lehilahy hafa koa. Ah tegna gidragidra laolo e! Hainao baka mahakasiky viavy igny misy ny tegna olagna aketo satria o tegna efa tafiditry za e, efa tafiditry laligny nefa nisy zavatra nipoitra tampoko ary tegna tsy nahafaly za fa tegna nampiditry problème zany. Koa ino moa raha nipoitra tampoko iny? Hitanao? Tsoriko aminazy Leopold e, anabaviko ingahy vaiavy. Eh! Ya, tegna zany ingahy e! Ary hitanao ny tegna loza? Hatreto aloha zay azo lazaigna samby efa tafiditry ary natako ny fandinihagna efa izy mihitsy tafitafiditry par rapport za ke izy ihany zany azo lazaigna efa tsy magneky mihitsy fa te morse zay hiaraka nefa zany noho ny za hafageda magnoloagna azy tsy mety amin'ny fieritreretako zany ka tsy maintsy hisintaka azy zaha mba hampatsaratsara le fifandraisagna anay ao amin'ny tsy hampiditry le problème zany zany nga zavatra misy e ka ny tiako ambara za laolo tegna managna programme impody eh, tegna impody fa tegna tsy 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 normal le fiaignana aketo aloha e, tegna niteraka loza maro isan-karazany. Anà moa raha saika handaoza sa afa nandaoza lasy ty? Aha! Iny e mety Zagnahary sy ny razagna tsy angalo baraka e, satria o ohatrany misy retretara fô raha jiaby tamin'ny roa. Nefa efa razagna io mampifandray zahay zany ke ohatrany mbola tsy resaka zany zany fa ny zavatra nisy fogna resaka orokoroko ndriky tônotôno madiniky efa nisy e fa zany ndriky aloha mbola azo ifandaminagna ary mbola azo amboarigna fa na izy fa gravy fa noho ny raha mbola tsy hay de mbola sarotro zany raha be karakaraha zany zany. Hum ah! Izy ko aminakahy rô kôl fa nioriko zany Za aloha tsy mipody amizany e! Na ino moa zany ko tohizana ry fô? Satria boka karaha efa tsisy varany. Vatagnanazy jiaby efa lany safosafonao eh! Tegna tsy haiko eh! Tsy haiky. Nagnino moa zany ko tohizana ry fô zalah? Iaraha fô izy. Haha! Tsy mety nga tegna tsy mety. Hitanao? Antsika anie Léopold ny gasy e, sao de tsy hainà fô. Raha mbo hainà tsara be resaka lôza zany, lôza zany tegna zavatra tsy mety e, ary manimba raha maro amin'ny fiarahamonigny, indrindra fiaignana zany. Manimba resaka fitadiavagna, resaka fahasalamagna, maro feky tsy voatanisako eto aby jiaby fa izany le tsy mahamety azy. Ary ho za edy rô. Aa nakory? Ary izy io ve miray aman-dreny izy io amo tegna havanarô? Hitanao Léopold, anao anie mieritreritra fa hitako fa mankamevagna raha volaniko zany e! Satria aloha tsy hitanao tsy hainao ny tantara fa ambarako anao niany to raha zany. Zay. Hitanao, i ologno papan'izy io le araka ny mba natao hoe mpihaza lako an-dranomasina i, io zany mpirahalahy amin'ny papako. Tsy mama raiky zareo fa papa raiky. Satria dadahako tamin'izy mbola velogno teo, mandeha mi-tourner mandeha agnalava tô, mandehandeha tô dia nahazo zasitany zany. Zany hoe zany le papan'i Liana io zasitanin'i dadahaky. Zay zany zavatra misy. Zay ny koa samy lalahy zany client ny afaka natao lavaka araiky e, fa noho izy vaiavy de tsy mety zany. Ary mbô matanjaka fô dadilahinare zany ne, jusque Agnalalava tô mametraka zaza tany fô, sô de anah mbô hametraka zaza tany eto koa e. Aaha, anao anie Léopold tegna hitako mbala misangisangy fô raha zany, raha zany mba natsarabeko iny angia mavesatra aminahy raha io e, ary tegna Hegnamaso aminahy izy tondrako magnoloagna papa kelikely papan'i Liana zany satria raha nataly ny fakofakagna tegna tsy haiko tsy haiko filazagna azy fô maizigny aminahy andro hitanah io mazava ky andro fa nefa maizigny aminahy. Ha! Oh! Ah nakory? Mialagny reo famonareo e! Ao Léopold a! Vanareo ro mbô môramôra fa zany ne tsy mety e! Vana mivôla mitsy nefa magnasaha zah e! Mba ena tsara be kny araka nambako anah ty anabaviko izy fa tsy famona azy nika anah mbo mahaiza mieritreritra koragnan'olo fa zaza magnano raha karaha ilo io. Ah salama nare. Ah salama. Eh mbola tsara anao oh. Azafady ry chérie zay misy raha koragniny aminao. Eliana, avy ko raha tana, tsy mety zany. Mbo ianara volagnina zany, zany ne tsy mety amin'ny fifandraisagna antsika e. Anadahinah za fa tsy chérie-nah zany. Tapaha eritreritrinao za. Anah mbo raha hangala baraka za ro? Anah mbo raha te hanakory amin'ny fiaignana antsika tô? Tsy mety e! Sy anadahy fa tsy hoe serie zany. Za tsy te lala anadahy zany. Ana tiako fô zany raha heky. Fitiavana za kony mba ataovy ampitovio am resaka fitiavana namagna ndriky regny fitiavana papana regny ataovy zany fitiavana fa aza raisigna am fitiavagna raha hafa raha nataontsika hafa ela aby regny mody tsisy satria regny tsy mety raha nataontsika regny ary ambany la tsara be liana. Noho ny hatraketraka ny fiainagna zava-misy amintsika eto ka voatery tsy hahazaka hiaigna eto zany za. Ka eto zany za hagnano veloma anao, mety maray ataoko za hivo mandeha. Fa magnoloagna zany za tsy maintsy handalo amin'ny papa nakagny, amin'ny papa zany no hilasa vôlagna mahakasikasiky zany mba isan'ny koragna ifana amindre zany. Oa basa sekinà handeha. Ha! Ke zany nefa tsinjoviko anah le ihany e, satria hitako anah tegna tsy mahafola-po mihitsy aminah. Aleoko misintaka ilanao mba zay mba hitako mbô metimety aminah zany. Hitako hitako tsy concentre mihitsy anah fianaragna anah anie. Ohatra ito ito fô zah manjary mifankahita eto tsika manjary tsy milamo boka saigna ka aleoko mandeha zany. Eh atakory e. Fitsinjoviko anah anie zany anabaviko e, fitsinjoviko fianaragna anah zany mba hampilamigny fiaignana anao. Aoka aminjay kay anabavy zany fa aoka aminjay fa na ko fa handeha dia efa soavadia. Iny revirevy izay nataontsika tany am plage igny e Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizagna Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizagna Iny tian'izy izay natakanao tam vozoko Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizana Alao agn'eritreritra e Tsy azontsika itohizana. Eh, ka karakory e Basa? Ah, karakory zalahy? Efa voahomagna moa bagazy jiaby? Amin'iny ko aloha tsy atahoragna fa efa voakajy jiaby agnaty sac raha jiaby jiaby, tsisy raha tavela. Ary lakosira tsy nadigna. Oy! Saiky adinoko raha zigny teo eh! Zigny moa mbala mitapitapy tsara ka. Ya mbola ka zigny zay oe. Ah! Saiky very kabaka. Oh! Lakosira niafano be ka vonoka be karaha igny kay saiky tavela. Igny mba voan-dalagna andesigny amin'ny ry papa igny kay ah! Tsy azoko raha mbô nanohogno fa saiky very entagna geda zah niany eh. Ary mba firy moa départ ny vedette igny niany rô? Araka ny commande anatiny Octaro, mety totora hela zany zay commence mandeha eh, satria boka tsy maintsy mandeha rano makatra fontfontry zay vao miembo le vedette defa afaka mandeha amizay zahay, zany araka ny nambarany. Aa! Ko mbô tonga antsoy zalah mbô za magnadigna fô atsika tô zalah olo raiky fogna eh! Fa zay indraiky mbola managna eritreritry andeha agny. Anao ndraiky Léopold matokisa e! Ary ambany na tsara be kiny hatreto aloha tegna volaniko mafy feno kaviagnanay akagny ery papako any ery papakeliko izay mipetraka akagny zany am resaka tsy fandraisagna am havagna sy fagnambaragna feno kaviagna tegna zavatra tsy mety. Ka magnoloagna zany za tsy maintsy matetiky magnantso anao atô ary magnantso ery papakeliko atô koa satria zareo azo lazaigny nivanga telephone tsy ela zareo tamin'ny omaligny de misy contact tsara be aminahy ato de afaka hikoragnako amindreo hifandraisako amindreo zany de magnoloagna zany tsy maintsy hifandraisaka andavanandro fanandro matokisa anareo Paoly fa ny tsara natana za tsy adignako ary tsy sitrapoko andeha fa noho ny zava-misy zany mahatonga za tapa-kevitry tsy maintsy andeha. Ya zalahy e, fô amy maha samy mpirahalahy antsika rolahy, kô lerany mbô misy raha diagna hely etoa mbô mandalôva zalahy e, mbô mandeha misaoma rano koa antsika amizany, haiky be eo anao amizany efa mahay milomagno. Avy koa saignisagnina ratsy ah, ila olo tegna izy koa resaka le milomagno kabarin-draha tegna tsy de mahavoa loatra za amizio fô fa za ndreky aloha hiezaka ary tsy za ndreky laha tsy ata tsy mangegna anare fa izy koa fa misy fotoagna raha tokony andalovagna tô izy tô fa azo lazaigny anah fa mitovy rahalahy raha tô koa tsy vitan'izany misy papakeliky mipetraka reo ka tsy maintsy andalovagna matetiky zany izy koa fa mangiriko be tsy maintsy mandalo aminah ato satria anah nahitagna teto matokisana amizany fa tsy maintsy misy fifandraisagna matetitetiky atsika. Ary aleo de tsika mbô ndeha angala sary hely rô mbô atao souvenir. Oa! Kiato mbola! Ya, za ndreky anie mety e, mety fa k'aiza moa tany angalantsika sary? Atsika ndeha milakagna rafozagna na taloha rô agny ary otsika mangala sary. Asa mankôry. Ô Léopold e, anao misangisangy moa sa mankalefaka za ngia? Eh, tsisy resaka hoe sangisangy na hoe ino. Fa zany baka raha marigny. Ary nametraka tantara be taminah. Tantara ino bro? Voalohany aloha anah mahita lakagna am sary io tonga de efa tsaroana aby ka tsikarolahy dobo igny. Faharoa amizay zany olo tia anah nanjary anabavinah. Ah! Laolo ty kos! Ah zany laolo ialao eh, za laolo tsy tsy angala sary amizany fa tantara ratsy be karaha zany nga tsy mahakamokamo koa tsaroagna lalandava, manjary mandreraka fagnahy zany. Tsy raha tsara tsaroagna fa raha ratsy be magnano zany. Zany moa za tsy avy agny e, za tena tsy avy agny fôsiko za de tena angatahigny aminahy hitifitra zareo. Koa toeragna hafa nefa za mandeha fôsiko rô, za tsy avy agny, tegna marigny si zany. Aa, arisiko magnanjany basy aty ery kena mandeha am port dia agny atsika mangala sary. Ya, mety miky zany fa fa aloha ka za mandeha am port agny tsy maintsy mandalo amin'ny papakeliko agny mindrasa vôlagna aloha za handeha, ke zany raha tsy maintsy atao e. Ya, zany baka fa nahandeha agny ana magnano zany. Aa, ya. Sady za miala eto direct mandeha amin'ny papakeliko agny de mirasa vôlagna mba tsy de koropoka zany le fandaminam-potoagna anahy mahakasiky za handeha zany. Ya ya ok. Igny revirevy ze nataontsika tagny am plage igny e Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Igny tian'izy ze napetakanao tam vozoko Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna Alao agneritreritre tsy azontsika itohizagna. Ya, regny moa rasavôlagna natanao teo igny zanako lahy fa zahay aloha tena nanao fahadisoagna mihitsy zahay ndraiky babanao. Tokony nifampafantatra tsara be malôha zany samy mpianakavy fa noho ny tsy fisian'ny fifandraisana io mihitsy no mahatonga ity fandozagna tsy tampotampoka magnantô fa Zagnahary moa zany nandahatra raha jiaby de tsy nikeny are ndraiky zanako hifandôza akeo. Ary aiza moa ramama ny Liana teo? Izy mandrimandry am chambre nazy ka. Iandahy izy antsoa vetivety fa mba akeo izy am firasany vôlagna ataony anadahiny toy agny. Ah ya andraso izy nde nitsofoka. Tegna nafimemendriko izy teo papa kely eh! Fa za anie tegna gaga aminay ry papa eh! He ndray tsy raha be ko za handeha Analalava toy tokony mba nivolan-dre taminah hoe agny ko le misy papa kely nah mipetraka agny eh! Tsisy ko raha mikasika izany fa tsy haiko raha volagniko eh! Tegna marigny si zany. Ah i tsisy ifanomezan-tsiny io ry anaka satria na babanao na zaho samby nagnano hadisoagna zahay. Nisy fotoagna zahay nifandray tamin'ny téléphone teo, aiza moa zany e! Ah zahay antsoy hozy babanao. Dia zaho koa miteny hoe ah zahay an-dranomasina teo ary tsy nivolagniko taminazy hoe Analalava zahay. Fa io moa zany samby nagnano hadisoagna zahay ary zaho io nanana programme handeha amin'ny babanao agny mihitsy zaho io ato ho ato. Satria baka antony tsy nanambarako tany misy zahay teo igny, zahay io nivezivezy loatra, tanjajavy zahay teo, avy eo nipetraka tagny tampasipitily tagny, zeo zay vao tegna tafidoko Analalava aketo. Ke zany roe fa za malou tena isaorako mitsy mba nifankahay anareo fa mpihavana satria izy koa sagnatria nitohy fandozagna zay tsisy raha manjary fiarahamonigninareo roa akao. Lapoasin-draha jiaby tonga an-tokantragnonare ka. Lasa gedabôko, ny fitadiavagna tsy zarizary, zaza miboaka avy eo misy hantsany, tsy hainao eh, tsy hay fô eky eh! Lapoasy jiaby, kopongo jiaby mivory amy tokantragnonare ke sagnatria koragna. Ea eh zigny ndreky ny papa kely regny fa fa isaoragna aloha Zagnahary sy ny razagna mety tsy nampitambotra zay e fa noho ny zava-misy de zay zany ankasitrahagna azy. Ao, manterake ana Liana. Humm mbola tsara anabasa. Ah mbola tsara anabavy ko. Nakory, ino vaovao? Humm tsisy vaovao. Ya, zao no tegna nagnantsovako anao Liana a! Anadahinao izy io. Baban'izy io zany le seky andehananay sy mamanao Radio andeha Antsohihy. MFM Ka nefa moa zany a, 90.4. ya noho ny lam de hita mifankahita ihany samby mpianakavy. Ka zao izy zanako lahy, misy voan-dalagna aty ampitondrasiko anao ame babanao. Misy lakosira maventy be zay io de numéro nahy amiao izy satria Liana nampividianako téléphone izy tamin'ny afakomaly de zay téléphone hely zay ampiasainay ekeo zay de ataovy tsara koragna aminazy fa am. Radio MDF 90.4 fréquence modulation Radio-nao, radio-nakahy, radio-ntsika jiaby. Filazana. Tiako miaraka aminazy. Miaraka aminjô. Lagna septembre io Miaraka za am havy radio akagny MDF. satria efa vita Zy bac ny moa zaza reo amizay zany. andeha Fenerive akagny. Ya, amin'iny kely papa kely matokisa fa tegna tsy maintsy tantaraiky aminazy antsakany sy andavany zavatra misy jiaby tato na resaka loza tsika ho hisy na koa resaka fiarahamonigny ifandraisan'ny le zaho tsy maintsy ataoko tsara filazagna aminazy. Ary ino koa mora mampitomagny anah Eliane eh? Sa mbola hitomagny fiti-fitiavagna zany fogna re fa tsy manjary miala akaiky fa zina dahnah. Za tô fa tsy malahelo izany fa mampalahelo za fo le zahay tsika andaoza. Ma, ndao rô mandeha misamborana akagny eh, tsy raha tomagny rantsoviko anah ty. Aoh, veloma Basao eh. Ia ia veloma anabavy ko. Akory ata chérie fa tsika tegn fampihavana. De mandalondalo aky fa raha ohatra misy fotoagna hafa efa mifankahazo numéro tsika de zay zany. Ah papa, anah karaha fa migantoko zalah. Ha, tsy regninao ma radio MDF efa mi-branche zegny zalah. Mamangy La fasina musique tsy dada. Ah, anah miala aky amizay Liana eh. Ndana mandeha an-dakozia akagny. Ya papa. Ya, zay izy zanako lahy fa amen-dalagna anao satria efa commence makatra rano akao eh. Ya papa kely e, de zay fa de veloma zany e, veloma pa mama kely de veloma koa papa. Ah, koa miteraka ndray andro agny zalahy mba ampafantaro zahay fogna mba ndesindeso atao sao mifindra am zafy agny koa fandozagna toy e. Ya papa kely e, matokisa fa tsy maintsy tsy ho hisy karakara fa tsy maintsy tantaraigny am namagna jiaby jiaby havagna ndreky taranaka fara mandimby raha ka zay fa fa tsy mety.